Oa Frédéric arô! Oa Frédéric! Ah, ino papa, nanakory? Avy ato hoe vetivety malôha anao zany fa misy fiovany raha tsy maintsy hainao. Ya, avy za. Aa, zay. Mantera milegno akia anà rô. Ah, ya, ino ko zany niany? Ya, miala tsiny aminao ingahy koa tsika mikoragna an-tany aketo edy e. Wa, zala na ino ma tsy natany tragno izy papa e? Ehe, satria zahay tegna mekimeky. Ya, alifaso basa resaka anao e, za mitandregny. Ya, ah, tsy avoany anao fa efa 2 taogno zay nahafatesan'ny mamanao. Ary za babanao mbola matanjaka, ary araka ny soratra masina koa hoe tsy tsara raha irery ny lehilahy. Azonao onogno zany? Mazava aminah zany papa. Ka raha tiako koragnina ingahy, hanambady papanao. Tsy nalako loatra fa. Osa, nin'ologna rangiah tagno araiky nafatesan'ny vadindreo efa manambady ky ninahy mba nadigny 2 tagno, ino ma malaky zany rô? Sady le maha grave zany kony papa azonà reny kely ky vaiavy tsy tegna mamako niteraka za anakory zany za aminjay tsy hijaly. Hehe, efa nambarako azy ny fitsipi-dalao. Raha ohatra ka magnano tezan-drainy kely aminao akeo izy, ambarà za fa tonga dia roasiko. Aa, raha zay ndraiky antsika milamigny. Sady misy namana eny anao akeo e, tsy anao za raiky magnano tambagna an-tragno ato fa efa niteraka koa izy avy avy agny, misy anabavinao zay ho avy akeo koa. Waa papa, ino ko mantiavana va efa niteraka zany? Ka tsy mety izy koa vaiavy tsy miteraka andesigny akato. Hagnano fiainan'ny tovovavy avy eo hagnindry lamaody ndraiky tsy mandiniky velon-tegna. Ah mbola andeha papa izy tsy miteraka e, ary anie mbola afaka miteraka e. Aha, mbola afaka miteraka ologno zany fa resaka fantokisagna malôha afaka anao satria vaiavy le zanany avy agny izy mandoky akeo magnano raharaha an-tragno, mamafa tragno sy ny tariny fa asa atanao mamaky azy moaty ndraiky mitati-dragno fogna. Ah, milamigny zany ke! Tegna avy amle tiavako mitsy zany fa ah antegna fô zala mandoky akato. Tegna mety aminahy zany eh! Ary ho za ndraiky papa? Ah! Mbola mianatra moa zany sa fa tsy mianatra? Efa tsy mianatra mitovy aminao ingahy. Zany eh! Ah tiako zany ke! Ah, anao aza soarogno mantotry aminakato fa mizahava asa anao, za tô tsy hagnantô fogna. Ah avy tokoa papa edy eh! Haiko fô mizaha asa zany. Ha, za boka rô jusque ombia anao hipetraka aminaka, anà zay fa mandeha i 23 taogno, amy taogno avy anà fa i avy 24 jusque 25, 30 taogno an-tragnon'ny babanao akato anao amy farany. Ah, aza magnala baraka be magnano zany papa, haiko ma za 30 taogno mbola hipetraka aminà fô. Ah, fitiavagna anao zany zanako edy e, fa sao de anao sôrogno loatra anao mantotry aminà akato. Ya, misaotra betsaka ny amin'izany fa iny ndraiky zany Zagnahary boka mandatra raha jiaby. Zay, hitanao efitrano raiky misy korotokorotoka entagna kary igny? Ah, ya. Ao, alà jiaby entagna kary eo ary ao de ve roaho akagny fa mipetraka akao anabavonao fa anao amin'ny efitra amin'ny sambranà ka fô. Ho za ndraiky, hafiriagna moa zare havy? Amaray zare fa ho avy akeo. Zany, ha, tsara zany. Mbola avy amin'ny tanàgna tô fa moa zay ndraiky? Antsika tsy mangala olo avy amin'ny tanàna eto zany, manjary be mpahafantatra fa za nandeha ni-tourner farifary tagny ta Befandriagna tagny, tamponné taminakahy i ramatoa be io. Tapa-kevitra izy fa mankatia zaho, za koa moa zany hainao olo tsy de miavogno loatra, de nikorokoragna. Za zany mahatonga anah isan'andro mandeha Befandriagna, Befandriagna, kay fa misy raha akagny papa. Aiza magnaraka filiny zany edy zanako edy e! Efa filian'ny antitra zany fa mitambitamby raha tsy mora ka efa masaka ny naloky ho avy zare amaray. Ary re zany papa henjagna fogna a. Ah zay roa e, nda masaka tonga de efa esory entagnentagna agnatin'ny efitrano raiky aka io de le manjary roagna roagna, lagny le tsy manjary roagna aboa ambelan'ny lavaranga akeo de aroaroay reo fatifatin'ny bisikiletinao tsy manjary be raraka aka io. Ya, ambilaba sy atako zany papa. Zay. Aa. Oa mama, entagna jiaby reto moa ho entigna aby igny? Eh ndesigna, ino moa raha ampitrahagna izy tô aketo? Mamanako nde nambady e. Anah avy avy agny kony mama mahazo mahazo entagna koa e. Ehe, tô tsy tiako apetraka tô andesiko fô, sady akagny kony efa misy anadahinahy zany efa niteraka i papakelinah io agny. Zany mama mbô tiako e, sady mbô misy namagna koa zah avy akagny. Sady za tô mamalagny ny nahay ologno za tô tsary tantsoihy tsary hitako lesy teny antsoihy zany asa mbô mankôry tanagna zany eka. Zany edy baka raha ndia kara antsika akagny e, antsika tô mbô elaela ambanivohitra tô fa mbô ndeha am ville akagny tsy raha hitôko tô fa agny mbô mahitahita raha. Ary mbô mankôrikôry mô fôrfôrma i ologno zany eka tsô debaka kô masiaka tsy de zakako loatra siaka io e. Fahitako azy aloha zanako tegna lalahy tsotra e, tegna tsotra malôha fa tsy haiko ndriky asa antsika mipetraka akagny dônko vô tegna mahita toetranazy hoe manankôry fa izy aloha tegna tsotra, zanany tsotra koa. Aô, ma mbô tiako zany e. Omoany edy entagna tô fa tsika fa handeha mama e. Aa, tegna amboariny kony izy tô fa sao de tara tômôbila e. Ary firy mô mama tsika tô mandeha na nandeha tamparikasy tagny tsy nambarana zah lera andianantsika. Aiza zare efa après midi zany antsika miakatra akagny e. Humm lera andre miparikazy agny zay boka karaha hafahafa be zay. Eh sady amizany ko mitatitry entagna mandeha miparikazy akagny zany anaovanjare lera hoe après midi by zare. Aa kay anadaky zany eka mô mama afa miasa sa mbola mianatra? Izy aloha tegna fa tsy mianatra e fa tegna mbola mikarakara asa mandigny asa izy zay vao kivy miasa donc izy koa mahita asa. Humm ao. Ary anà tonga akagny mô hianatra sa hipetraka hidôko fôgna? Zaho kony mama faharoa tagno nijanogno nianatra e. Za rô fa tsy hianatra eky avy agny e, agny ko amy za fandehan-draha. Aô, zany adino tiako aminazy mbô mizaha raha miloman-tegna fa tsy raha hidôko ka, vao teteky baka hagnigny iadahelinà io amin'ny anà mipetraka fôgna ka tsy miasa tsy mianatry. Ary raha fambarako anao e, le firifirindragnana haligny, antso iha akagny fa tsy bifandriagna atô o! Tandremo rendrarendra akagny ao, tsy mitovy akagny etô. Ia mama, za hagnôva amizany. Ave koa, sao de misy lalahy akagny tiatia ho anah regny, magnano fitiavagna tsisitsisiny akagny fô tsy mety zany e, fa mila aseho aminay sy papakelinah satria o atsika tô volominy ka. Ia mama, sady zany baka tsy mety lesy tele fitiavagna mivônivôny. Tsy magnino izy kô ambarako anare ndesiko aminare izy kô hisy edy raha magnanjany. Aô, zany edy ny tiako aminazy e, fa sarotro baka fiainagna, atsika raha mbô mitavandra hely ôlo. Marigny mama. Ke manankôry mô hentigna anah ka fa voafehy jiaby fa terigny kony lakile o e. Ia mama fa pare izy akato fa mandigny anah fogna zaha. Aô azo tove basy aterigny amy tompon-tragno akagny fa marikitry kony lera e, teteky zare zegny par cas zegny hagnanjo. Ary efa saka ave boaboaka an-tany edy kony hentigna reto e izy kô magnanjany ny tany. Tonga de efa aboaka kony e. Ya, ah, voalohany maloha tonga soa anareo madamo. Ah, somary mafanafana ihany aminay Antsohihy aketo. Eh, tratra soa ko anareo. Tegna reradreraka ko ny avy tagny, lalagna karaha ratsiratsy, tegna reraka e. Ya. Ah, tsaratsara-ndraha maloha mba mifankafantatra aloha antsika efatra izay miara-mipetraka amin'ny tragno ty. Za moa aloha efa hainao madamo ary zanakanao moa hitako io vaiavy io satria torotoro saoranare io. Za zany iadahelinao zaho. Azovy agnaran'ny zanakanao io madamo fa tsy haiko. Ah, agnarana zay zay baka mbola tsy haina marigny. Armela agnarany. Ah, Armela. Ah, faly mahafantatra anao Armela. Za koa magnanjany papa. Aa. Ah, io tovolahy marikitry anao indray zany e, io zanako akato e. Agnaran'izy io Frédéric. Ah, efa tsy mianatra moa izy io fa navita fianarana tany amin'ny polytechnique tany, miamby asa zany sisa ataon'izy io. Ka miara-mipetraka ato anareo roa, zaza tarimigny akato, ka tsaratsara aminazy mba misy ihany fifanajana aminareo roa. Asanao ry Frédéric, efa nambarako anao teo fa mamaky azomoaty ndraiky mitati-drano. Fa ankoatran'izay kosa, anabavinao magnano azy. Ya, za moa zany tsy haiko tsy vôlagna fô teo, miarahaba anah zaho anabaviko e, ary miarahaba anah koa za mama, tonga soa. Ya ô, zaho koa ho faly mahafantra anah Frédéric, ke za tonga akato tô tegna hipetraka hiaraka aminareo e, ary mama kelinah koa, ary ampitovizo amy mama nanteraka anah za, satria o ampitoviky amy zanako regny ery. Ehe, zany boka mba irariagna mama, tegna tiako raha volagninah zany. Satria moa tegna fa ela tsy nagnantso mama zany ke ze moa misy mama vao maika faly zany za. Ya, efa nisy fandaminana ihany ny fanaovana amin'ny chambre an-tragno akato satria dimy moa isa chambre akato. Frédéric a! Ah, manakory papa? Ah, tonga de tatero entana ny anabavinao de ndeso am tarito am chambre anazy akagny izy de ambarambarao azy ladosy, lakozigny sy raha jiaby akagny fa zay sy mamanao mbola misy raha koragna hely malôha. Ya, matokisa papa fa ataoko antsakany sy andavany ny raha volagninazy any niany. Alô tsika ranabavy eh, andeha amin'ny efitragno akagny. Alô. Ya. Zanakanahy igny ndraiky tsy merign'olo satria baka fa hitako izy igny ndre karaha olo manamanampahaizagna karaha hierigny zaho fô. Aa ah, zanako ndray iny malôha tsy manana toe-tsaigny manambanimbany ologno zany fa rehefa izy ndraiky tojo amin'ny raha hitany fa marigny, izy amin'igny tegna tsy voavily eky eh, zany ndraiky ninazy satria izy zany ôlo mahitsy, tsy tia raha melomeloko, ka dikan'izany ianao koa misy raha tianao atao aminazy tonga de ataovy am-pahamarinagna fa aiza mitarimy am-po, manjary takatra anie eo amin'ny farany de miady eo nareo. Ia, izy koa magnanjanaka tsy magnino fa zay niterahana agnahy iahy fogna. Aa, fa izy ambarako anao tamin'ny antsika ta Befandriagna tany iny Katy. Aa. Aiza atao tezan-dreny kely zanako fa manjary tsy mifagnaraka tsika. Eh, mahazo matoky ndraiky anah amizany fa zah tô tsy hagnano zany amy zanakao eh. Aa, satria baka zanakanao ndray fa geda ary vaiavy koa izy io, haiky be tsy maintsy atrekinao aminakahy koa malavala raha magnano io trotro miteza zanaka vaiavy. Ke za hamelognonare roa. Ke dikan'izany zanako aza ataona latsa-beragny koa amin'ny fitsinjovagna azy manokagna akato. Eh mazo matoky ana aminjano za fa za tô tsy hagnano raha ambanin-jafitra amy zare roa, zare ko mitovy mianadahy ampitoviky amy zanakano tirahako fôko zare. Aa ndao amizay tsika ambarako anao efitrano fandriantsika, sakinao reto lambalambanao reto bako tonga tonga de atao anatin'ny armoire akao mba ho hitanao le. Tsy fikajiagna lamba zany. Aa tegna zany ko ny tiako aminazy sady za hi tokony miseky azon'ny jofo mipotika fa za fô ndre mbôla lavakôrogno mena azon'ny jofo mitany. Ary matanjaka maki ambaliketika anah zany. Hum ha vidinà dewa za lera tia fosiko anah misangisangy fô. Ha tegna disaka ny lalagna marigny anao dignerigny mitsy nareo tam lalagna tany donc. Oa impiry mijojo zay mangala mokonazy? Akako misy mokonazy panier raiky. Ah za tsy tia mokonazy zany. Ao ato ato chambre antsika akato. Ah, Zay de ia. ladosy moa zany efa hainao izy rô antany rô ihany. Mm, ia. Ya ya. Oa Frédéric, ary ianao igny mora andeha aiza? Oa zala. Ino koa mbala agnontoniana zany? Andeha balabala maloto velagna zazay. Mandraso e za tô mbô ndeha za tô kony sambany nandeha tam tanagnanao intsoy tô e. Wa, ya, alô basy anao. Sikina lamba. Ma za tô fa tsy hisikigny lamba eky fa tô fogna mahavita azy igny. Wa zalahy, io fa lamba sikinina ze ndeha. Tsisy raha tokony hafa magnamengatra za eky baka, ya tô fogna mahavita. Alô Ary misikina kapa basy anao e. Ya, ary alô tsika andeha mimamaka any de angataka lalagna tsô de fogna mandehandeha foagna izy. Menimenigny tsy hay tany omboagna. Ya, ndaba, sy ambilaza hivolagna aminazy. Raha andeha aiza moa re roa tô e? Zahay oui mama mbôndy rendra hely and balabala hely ambony agny haute ville akagny. Hum. Saiky tsy nalefako na iko sy niaraka tamin'ny anadahinah satria abaka anah mbola tsary mahay tanagna aketo sao de very akagny. Tsy ho maty eky zaha, anah mbô zanako hely. Ya, analiky mama zay matahotra fa tsisy raha atahorana ahy miaraka aminakahy tsy very io, zay tany misy za misy azy. Ary matoky anah basy za hoe araraha maso izy fa sao de nikilikilifahiny lalahy reo akagny lôsogno akagny, zany tegna tsy miady aminahy ndreky edy e. Hum ah! Matokisa anah fa izy tsy lôso an-tagnan'ologno zany, tegna torahiny kay! Ary mbô hitanah baka anabavinah ndreky raha mbô metimety hely mbô tsaratsara hely tsy ndre sao de fogna sôritsôrigny okagny. Hay ooh sôranay tsara be io mô, tsy kesiky mandeha amin'olo hafa igny. Alô eky atsika zoky eh wa mama mandao eky be ake fogna. Sady lera mahay mandeha fa tsika niany tsy tolosa loatsika eh. Areo edy mila mipody eto sisy zera fa mbola handoky eh. Ya mama. Ary tsara fona baviko toy e! Zahavo bikabikanazy ny tegna tiako e! Diso moa zazeko mitia azy iny tsena bafiky fa zanaka mamakeliky. Ary zareo ry papako tsy nifampiteraka. Dikan'izany tsy havako velively mitsy fa tsy maintsy amboariko io. Hum. Ah! Raha tsara be kay ilay ambelako azy dolo hafa igny. Atsika eto zoky tsy hiaraka taxi io e satria baka za io mbô mila mizahazaha regny raha amy lalagna regny. Sao de fogna na hiaraka hiaraka taxi. Hay! Sady antsika niasy mila mandeha taxi zany fa miaraka mihitsy. Zay mihitsy tegna tiako amintsika niany mandeha tongotro aminjay antsika afaka mikoragna tsara be. Sa manakory? Ya, zany mihitsy no tegna tiako aminazy. Ary mbô maro moa namana amin'ny tanagnan'io ntsy tô. Hum! Ah! Maro aloha manafo namako aketo e! Fa ery zalahy zany problème ndreo misesitry, migiaka toaka. Za zany tsy tia miaraka amindreo. Sady direction ntsika zay io e! Atsika niany andeha am port agny. Agny atsika mbô mikorokoragna zany, aminjay atsika mbô mbô mahita ranomasina koa zany anao. Ma sady mbô tiako kony e! Mbô mahita ranomasigny tanagnan'i Antsohihy tô edy za amizany. Allô Basede! Zay, anaro avy eto eh, mandehana amin'ny sisisisiny fa sao navoasidian'ny tôbily ake fogna. Ya, ary efa trôriko baka tagnako eh waha. Wa zalahy, na ino ma zany ko mitantagna tagnana? Antegna rô karaha zaza madiniky ankilana akeo eh. Wa, tsy mbô tia namana ataoko magnani. Za tô mbô mahay miaro tôbily amy lalagna io, avy trôriko tagnako. Ary zay basy eh, io basy ambelako basy, aleo basy atsika. Ary zany sarotro hodigny ha! Manakory tsara izy toy ary raha ny magnitry anazy zany tegna amle manintogny fonakahy mihitsy. Ataoko manakory hagnambara fitiavagna anakahy amin'ny vaiavy to. Tegna sarotro aloha izy fa izy aloha tsy maintsy tanterahigna e, satria tegna tiako marigny aloha izy io e. Oa Frédéric. Ah oa, ino? Ino moa agnaran'ny quartier misy antsika tô zay io e? Ah, zany moa tianao hoe antsika zay hoe Ambalabe antsika zay? Humm, Ambalabe oa ary zany mbô misy agnaran'ny quartier aminay ao any koa Ambalabe zany. Avy antsika zay miala avy Ambalabe aketo, tonga de efa hijotso amin'ny mission rô. Ah, ary alô basy. Mbola lavitra eketo mô port zany rô? Aa mbola lavitra e, antsika zay mbola mandalo amin'ny rond point o, mandalo Ambalakida, Antanambezo, zay vao antsika tonga akany. Hum. Maro donc sambo mipetraka am port o any onkony e. Aha, any ndraiky tsy dia misy sambo fa vedette fogna e, vedette mandeha Analalava regny zany fô tegna matetiky mijanogna ao amin'ny port akany. Ary maro donc olo mbô mandeha mitsangatsangana am port zany eka mbô mandeha mangala tsitsikon'ny ranomasina. Oh he baka mazava ho azy zany ary tegna mahamaro izy ka zany e, olo mpifankatia regny tanà fa tegna mety olo mifametsa zany enao mikorokoragna zany fo hitantsika niany. Ary tsy ho ratsy amintsika mizaha olo mifametsametsa zany rô, ary antsika amin'io olo mpianadahy. Ha! Za tsy ratsy amintsika, vao maika milamigny, ino ma problème zany? Ma! Ary mbo hafahafa koa za tomany anadahiko tô e, tiany magnanihy mitantagnatagnako, avy eo zany tsy problème aminazy zany mahita olo mifametsametsa rô, nefa zahay ro mpianadahy, mahafahafa zoky io e! Ouh! Reraka madamo oi. Ary anà niany mbô ravigna bonheur a. Ah, hainao bôko rehefa zoma magnan'io za zay 11 heures zay fa mody satria hiditra week-end io de tsy maintsy rava bon bonheur karaha io fô. Ary ndà amizay mandeha miseky fa kako fa misy rano ladosy akao. Hahahaha! Tegna tsy mitovy amin'izay ndraiky zanako lahy mipetraka ato mihitsy fisianao madama. Efa pare rano isehagna? Efa pare mbô ny savony ka. Fa Ary aiza aby ma zaza re? Aiza re ro mbola ka fa mila vendriky raky nividy menaka. Ha! Mbola voandoky kabaka? Wa! I tsy ela ra vady e raha juste hagnano friry ny lako fogna. Aa he he! Ary sakavy raho izy fa hainao zay rirerereraka avy miasa io mahalany hanigny marigny. I andaboka na miseky ny avy aminjay ny avy miseky mandrimandrigny ve raha fa masaka ny tena venjona. Ay ok ary. Ok za andeha ladosa araiky basy e. Wa mela! Wa mela! Oh! Ndady mandeha mividy menaka fa lany menaka anaovantsika friry. Aizako mama tany ividianagna menaka tô eh. Mandeha bazary kely akagny ke. Hum, ah lavitry rô akagny eh. Avy amin'io koa andro mafana. Ke takôry enà tsy maintsy mandeha fa nke lako tô zany tsy hita friry, papanako nefa vekavy fa tô fô tambagna tsy hinanagna e. Oa zalah, are mety ô base. Tô 2000 tô. Izy tô moa ta jiaby tô. Ataovy ny 1500 avy aminjay ny 500 mbô giagiahana jus akagny andro mafana io. Aô, ary za fa izy edy mama eh. Ah ia, aza hela edy eh. Ie. Ia, afakaro rano anasagna kapila zay mama eh. Ia, tonga dia efa tanà fanabavina loso nandeha nividy menaka bazary kely eka. Ah, ia, ambra basy atako zany. Ah. Ah. Ary zinitry koa anaty sarotro tafo zany karaha mizeky igny eh. Lalahy be rahiny manasa kapila magnano fogna. Eh, tiako izy koa hagnantô fô jusqu'à amin'ny farany eh. Mbô tsy misy disadisa zay ao agnatin'ny tokantragno tô. Oa zalahy! Mafana zalahy tanagnan'i Antsohihy toy eh! Amin'ny tany ividianagna menaka lavitry à bazary kely eto, amin'ny tany mpitsaranay lavitry koa! Izy toa ndraiky raha tsy maintsy andeha vidigny fogna, andeha vidiko izy toa. Mon, ary rô agny misy olo mivarotro yaourt boara ary 500 vôla tô zay ninakà, andraso zay mividy izy rô. Oui! Ary raha nagnaiza vôla eh? Karaha nataoko tagnaty pôsy izy zay nanjary tsy hita. Moi! Tomboka mô paosinakahy tô. Raha latsak'aiza vôla, maty zalahy niany eh, tegna matin'i mama, atany nohaniko baka vôla tô niany, ary tsy haiko tany nilatsahany tsy hitako. Andraso zay mipodipody amy tany nomboako tany sady mizaha amy sisisisin-dalagna reto sao de mbô latsaka amy lalagna koa. Niany zalahy tegna matin'i mama eh. Ouii. Oa, raha mizaha ino moa na mademoiselle eh? Raha misy raha very? Ya, rôrivonakahy latsaka eh, tsy mbô hitana amy lalagna agny eh. Ehe, sa nazonogno zegny za eh. Maty niany eh kô tsy hita vôla e. Ary amin'ny vôla ny randreny andeha nividianagna menaka. Niany baka kô tsy hita, atandreny hoaniko fogna vôla tô niany. Ke natanao eh mô raha zegny. Nataoko tagnaty pôsinakahy tato fa loaka pôsy tô tsy azoko onogno aby za fa nekineky ny raha ny mamako. Izy ke vôla otrino izy io? 2000. Oa, zy mô 2000. Tô misy 5000 tô agny ndavy dy menaka anah zegny. Oah! Sao de ologna aminah ndraiky anah ikolihôly tsy haiky e! Oah! Andà fô vidia menaka anah fô fitiavako anah fô zegny namezako zio anah. Tsy hainah mo lelahy nentsy ih! Tia mamonjy olo amin'ny andro sarotro. Ma ary misaotra anah basy andy vidigny menaka tô fa kô tsy anah niany tô tegna voasiakan'ny mamako e! Misaotra e! Ary ndà vidia basy menaka anah fa eto za mandigny anah, avy eo za magnatrikatrika anah mody. Eh tsy magnino basy izy koa za aterinah. Ma mbô tsara fagnahy zalahy lalahy igny e! Za amin'io tsy hôlo hainy ary izy koa tsy haiky. He be ndreky tsy maintsy misy raha tiany hatongavagna fogna zy matoa izy nagnome vola 25 mille zahay. Ino ma raha ataontsika bazary aketo e karaha mitsangatsangana aketo fogna tsy haiko direction o. Oah, mbô mizahazaha raha maresaka bazary aketo. Sady mbô mizaha olo mandalondalo. Oazana. Zany fa raha boantsika tragno aketo harivariva jiaby tô. Atsika amin'io tsy vola ela agnaty paosy o, eto atsika mizy mizahazaha raha aketo fô. Sady aminakahy akato misy 3000 zay ambiny vola nividianagna menaka atsika ave mbô mandeha mihinagna lasopy arô hagny. Misy ambiny 3000 nividianagna menaka? Ia. Ah, ia, tsy magnino basy zany. Zay, ary atsika basy hipetrapetraka aketo e, amy banky telo tô hagny. Ia, tsy magnino ôlo. Zay, eto tsy amandatsika ny nahana. Amizay o, ampahafantariko azy tsara fa tegna tia ho azy za. Ary zay rahateo mbola tragno raiky, mety tsara mitsy zay mifankatia ke. Ary amy banky aketo mora mbô manjary an-toeragna, ary maro olo mitsangatsangana aketo. Ya, mety mpitragno eto kely e. Zay olo tia mipetrapetraka mahazo mipetrapetraka aketo aby, na zovy, tsy fidianagn'olo zany. Oa, ary igny Brian. Oa zalahy, hena fitiazako mo Brian, sa avy Befandriagna zigny? Eh eh, namako teto fogna zigny. Ary ana zany malaky mahay hôlogno. Oa, kô tsy igny kone, raharaha eh, tamy vôla nividianagna menaka very igny izy nagnefa azy igny. Oa Brian! Eh Brian! Andraso edy za rô. Anà tsy mila manaraka tanimboany agny e, amorogno goudron aky re mikoragna, mila hitako, ambarako papa edy anà niany. Iala he! Ah, karakôry moa Mila? Ça va laolo eh, ino mot passe? Eh eh, tôko mbô mibôbôka hely andro harivariva eh. Ke karakôry? Alô de anà magnaraka za antsakatsagna am piste agny. Oa, eto mbô mbô misy piste zany koa eh, mô raha magnanjany eh. Eh, tsy lavitra eky eto. Ma, halany anadahy ke tsy tananadahy nagnaraka zahy. Oa anah moa lasa tsy tia zah koa. Anah kony tiako e, fa anadahy kibaka ke. Volagno aminazy, za andeha agnaraka olo tiako e oa. Hay ma lehilahy be amaraha anabavy magnani. Kay izy moa tsy zany ndraiky mikitika anabavin'olo. Tsy zany baka fa ambaran'ery mamako niany koa tsy miaraka aminazy. Kay tamankory ho firahagnantsika tô ô. Amin'ny magnaraka koa tsika magnano rdv aketo, za zay raiky fô haveko eto mijano, tsy mitondra namagna zany za. Tegna zegny edy ny tiako fa halako karaha tany valilahy zegny e. Mila ela loatra e! Atsika andeha. Ia, za fa ho avy. Oe! Mama raha maty lingahy igny e. Ia, ok, ok Mela oe, amaregniko. Ia, ia. Ino moa resaka nareo ro tsy mety vita io e? Izy baka zany nanagno za andeha amin'ny piste zany. Voazana, zio miaraka amina. Ia. Hein, tandremo, atsaharo, tegna volankekagny e. Izy baka mila za sady izy koa mbô tiako kony zoky e. Tsy mila zany za. Ajanony malaky fiaragnanareo roa. Ataonao lefaka boka za magnarakaraka anah isan'andro io. Dikan'izany tsy mila miaraka amin'olo zany. Ka ino moa Frédéric raha tegna tiana hatao io? Hitanao e, anah io baka e, misy raha tiako volagniny aminah. Tagnanakahy ndraiky karaha safosafonao e, ino moa dikan'izy? Zao izy e. Hum. Fahitako zay io baka karaha ho maizigny potiny jiro zany. Avy eo koa ho atanarako bilagny. Tsy azoko zoky raha tianao koragnina e, vao maika mahizy, ino tsara? Zao basy izy e, zay hitanà boka tegna resy mahita anà io e, tegna resy. Vao maika tsy azoko zoky e, nagnino moa tsy tonga de efa potserina amin'ny masomboanginy raha tianao koragnina fa tegna tsy azoko kony raha koragninà io e. Hitanà Mila e, afa vôlagna raiky zay ho navianareo nipetraka taminay tany, ary anà tsy havako, ary antsika tsy mpifaty koa, ke magnino moa izy koa miaraka antsika roa? Zah tsy mila zany, sady zah hody lesy teny, ialako aminah aketo, lalahy lefaka maty. Eh Mila! Mila! Ambeso zah! Oh, oh, Mela. Oh. Loso eo papako. Papa loso miasa. Ary mama ke. Loso bazary. Ah, dikan'izany zany antsika roa fogna akato. Ia, raha misy ino e? Ambilamo raha fafana io e, antsika mila mikoragna hely. Ody? Ody e! Azoko koa mangiazany. Hein, nafarana tô tsy mahalala anao igny, andeha amintsika tô. Ino moa problème amizany zoky e, zay kony olo mpifankatia oe. Za tsy tia lala zany e, ary tsy mila miaraka ho za tsy efa nivolaniko taminà moa zany. Oa, kay tsy azoko baka be relagnana zay roa miaraka io e, tegna tsy azoko. Ino ma tsy azahoana zany? Anà anie tiako e! Za taloha izy tafara. Zao izy Frédéric e, atsika tô olo mpianadahy, za tsy afaka hagnano zany, sady zany mafimegnamegnotra koa raha tanà zany. Atsika kony tsy kibo raiky e! Magnino atsika tsy mety miaraka? Tsy mety fogna zany am fiarahamonigny kony hengitra be oe. Hengitra be ho antsika zany. Zany tsisy hengitra zany. Atsika tsy raha kibo raiky le hengitra nino. Ody? Afa raiky zany ngiah. Ody ody nino moa izy tô? Aza tana magnanjany edy zoky io aha. Ambilà zahay tô hikoragna malôha. Zay, ambelako mikoragna zany are roa, 5 minutes fô re mikoragna, ary tsy mandeha antragno ty fa antokotany. Fa anah ko tsy magneky zah, tegna tsy maintsy ambarako ery papa raha tanare io, ambilay re voaroaka akato re ry mamanah. Zay, ndana mandeha mikoragna aminazy agny, fa tsy mandeha ankisokisoko are o, mila hitako ambaravarana ke re mikoragna, zay vao zah magneky. Ya. Zay, tsy maintsy hororoiko magnania fogna izy. Eh mbo antsigny eky za. Tadiaviny ngiahy olo tsy miperapetraka aminazy eky le hitady ho sambotra bonheur eky hay. Za tsy magneky zany. Karakory chérie, za tô mbola tsaiky tsy ampidirigny. Ma aketo zany fô tsika tô mikoragna ho zizoky e. Oa, raha nagnino ko e? Eh ambaran'ery mama zany kô mampitriky lalahy agnatin'ny tragno akato. Oa zalahy, grave zokinah io, tegna marigny zegny. Ary kô magnino mô hariva zay vao tsika magnano fotoagna ambony e bazary igny? Izy toko tegna atao amaregny lava fo isaka teky hariva, magnantô hariva. Grave ko ny raha mahazo antsika tô e. Kay zy boka avy amy zokiko fogna hariva ndraiky zah tegna andeha akagny hitanà tsara zah ze raiky fogna fa tsisy olo namako mandeha akagny. Bon ok basy e, hariva zah miambigny anao arô a bazary kely arô. Ok zah fa izy e. Oah Aristo mô tsisy bisous e. Oah ya alo basy. Mouah. Mah milamigna e. Oa Mela, saiky nany oroko ingiagny tao devant nakah mitsy. Ana ny ahy tegna tsy maintsy ambarako mamanah mitsy. Zay izy. Oa lahy aza ambara lah zoky e azafady, tegna aza ambara lah za fa voasiaka a. Za tsy tia lala zany, tsy maintsy ambarako ambilary voaroaka akato rasin'ny papa akato ry Vicky. Ary ny any volagniko amindreo takako tato zay lalahy nampidiriny tato, ambilaina voaroaka akato ry. Ary ino fogna basy raha amekena aza ave tsy ambaranao e? Mila magneky anao amle raha nangatahiko taminà regny. Aô arisiko zany edy basy kehiky izy raha koragninà zany fa za aveo edy aza ambara e! Hein! Hagneky ihany ke. Tsy ambarako ndraiky anà ke satria nagneky. Zay! Izy koa baka tokony porofoina aminakà fa tegna tia za anao tokony efa miana bizoboka za zay. Ya basy e anoho basy. Zay. Mouah. Oh, ampodiany ndraiky zalahy igny e. Tsy amin'ny fô mitsy bisou nagnano igny, nalaigny mitsy ana te igny. Ary nalaky hefa koa izy amin'ny. Oa zalah ary anoho ô! Anoho ndraiky hum. Ah, zay izy vao mamy kay. Zay. Commence eto amizay film. Efa mba fa migadra aby matragno jiaby akagny Frederic na matotro be mizaha télé i akero. Ia, fa nidika psikapa fa tragno jiaby. Aa, andreo baka miahaligna re, sôrako mizaha télé akeo, tsy hay na clip-njôvy izahavanareo io. Taraiky manky amiko. Oh, tiako clip io. Ataovy ambanimbany hely edy volume azy fa misy raha koragniko aminareo. Zany rô. Ah, ya. Zahay koa masy lany fagnahy aminareo mianadahy io karaha isaka harivariva re mandeha miboaka fô mandeha mitsangatsanga mandeha aiza loatra mô reo i. Ah, zy moa zany mama. Za mba mitonga anabavy koa mandeha mitsangatsanga fô isaka harivariva. Satria afaka izy mba minanagna mbôty zaza tanagna ao jusque le andesiky. Zao raha ambarako aminareo, anao Frederic manara-maso anabavinao io satria sao de ankilifan'ologno akagny io, bikibo sagnatria. Tegna joroko fa za tsy matarimy, tegna ambarako aminao ampahibemaso zany ka ty, fa rehefa hagnano alifagna aleo tonga de manambady, de miseho aty de atao fombafomba, mba fantatra hoe zaza mahalala fomba zay. Fa raha ohatra magnanognano fahatany akany bikibo akagny. Za tegna tsy mahatarimy ramamana e! Mitodika aminah koa za Frederic, mampikibo zanak'ologno akagny anao, agny anao sy ny tragnonao. Aiza desidesika atao lasite. Humm a! Zany boka papa tso isy. Aleo mitsotra ny marina koa misy fitiavagna ambadimbadika akagny hoe za papa misy lalahy ty misy vaiavy tiako akagny misy lalahy tiako akagny de ndeso atô de mifankahita aketo. Ya, matomboka za papa mbola tsy minday zany aminareo mbola tsisy. Aa de fa rangarangako ny naka zay, raha vao mivaona amizay le raha de fa miomàna fa voaroaka ato, zay izay. Ya papa, matokisa anah fa izy koa misy raha magnano zany tsy maintsy indesiko aminareo ry mama ndraiky are roa fô zany. Aa de araho maso koa anabavinao satria anao dia raiky amizio akagny, koa misy lala mankalefa akagny ambarao zahay aty. Oh, zany bôka tsy ho hisy, zany de mahatonga zay tsy ary misaraky. Aa de magnanjany koa Mela, koa hitanao anadahinay io mibalabala mitaritarika ny mampimabôty vavy akagny, ambarao zaha aty. Ya papa, tsy maintsy ambarako anare ndraiky raha jiaby izy koa misy raha tsy manjary edy tany amy zoky akagny. Sady fahitako re sao de samy magnano akagny avy aminjay tsy mifamoza karaha zany fo raha hitanareo miboaka isaka harivariva i. He! Hoe hagnano fliny karaha zany anareo roa ma? Tsy maintsy miboaka eto foana ny marina. Rehefa miboaka ny marina, any koa tsika mifankahita. Za tsy misomonga mitsy satria raha malala hamafisan'ny fiainagna zeo ty. Kapoakam-bary zao mbola 500 tsary ny rôro. Dinihinare zany. Hofan-tragno magnano ny an-tany zay ty, jiaby hofan-tragnontsika, tragno tsy manjarinjary ty zao efa hofaigny 80 hofan'izy tô zay. Anareo mbola hampiditry vesatra aminay akato koa. Aa, efa ambarako anare raha zany. Ia papa, zany ko no mahatonga zay mbola tsy magnano raha magnanjany e, le fitsinjovagna jalinare zany mahatonga zay tsy magnano fitiavagna ambadimbadika igny. Zay, fitadiavana asa malôha zany zao tokony atanareo vendohan-draharaha, mitady asa ameloman-tegna, fa tsy mandeha mitady adalagna ambelany akagny. Ia, zany mitsy papa tanjogna zay o mandigny mbô mahita asa tsara zay vao mampakatra vaiavy zany. Ah, zay. Ah, zay zara mamany andeha ho andry amizay fa tegna midorogno za zany. Ah, ia. Ary avy ake tsy ela kô mandry fa lera. Afa lôsy moa ery mama ndraiky papa teo igny? Ia, fa lôsy zare, nagnino? Mankôry eky tsika amin'ny olo miaraka? Hoa, ino moa problème amizany? Zany tsy raha ataorantsika zany. Fa tandremo anao miaraka amin'i Brian igny, tsy maintsy ambarako anao afaosako. Tanà papako te vignitry be hoy. Aza tazany mô. Ary ndraiky tsy magnino mikorokoragna fogna. Ave volanazy, kikikiso agnelevo. Zay! Ia. Amizay o fiaragnantsika vebaka mitovy fogna, tsy raha ataorantsika. Eh mamboa lery mama ndraiky papa koa mety antsika mifankatia o. Ry tsy mety saika andraoko antsika akato e. Eh sady zany ndreky ko ny marigny eh, tsy saiky ndreo aby hanoratsika antsika roa ko hitandre magnano olo fahagna aketo. Zay mihitsy, tsy raha ataorantsika o zany. Oa zaza reto agny mbola tsy vonoinareo fogna tele, facture magnano ny tany ake. Ia mama zay hoy fa ho andry. Sady mandrara ty efa andro fa aligny, mangelingeligny olo fogna. Oay zalahy, mbô hela eky melao igny e! Za amin'ny efa reraka mandihy izy bazary kely aketo. Oay zalahy, tena tsy tiako zany raha magnano tô e! Za efa fa mitsanga mandoto mandeha mividy voanjo andaforo arô igny, tsy hety havy izy. Oa fa intelo za tena nividy voanjo tarô e! Lany raiky nividy, lany tegny nividy, zay ty ndeha hividy koa. Ah igny izy avy, oa tsy efa nadany koa afara e! Eh zalahy eh! Ialako feky vaiavy io tegna marigny zegny, hempaka zara tany le valy. Karakôry chérie, afa ela manimôna ny doko teo eh? Efa firy madiko voanjo laniky ty izy. Anako tegna handreraka za anao io eh! Pôtô lava tô voatako tô, ary ino koa mba tsy nanadahinao avy tagny? Oa bka fa hainà tsy maintsy mandeha izy, ajanogno an-tragno izy tsy mijanogno. Oa zalah! Tegna fa nampotsekiko ndra tany valy io, tegna marigny. Ary magnakôry mon chérie raha nangataky taminà igny eh, vôla igny? Ah, efa pare ho ato ndraiky izy igny. Roy aligny aloha edy eh. Ia, tsy magnino zany. Ah, ary tô basy. Ma misaotra anao eh, tegna misaotra. Roy aligny tô ze vidianako kiraro aveke aminjay koa afrianako ana magname roy aligny hambiny vidianako slim. Ah, mbola eritreretigny ndraiky zegny fa raha tany valy tegna manakagna feeling-n'olo, tegna marigny zegny. Ie tsy magnino pa kony tsisy dikany aby midoko akio e. Oa zala, mbola tsy hay fô makoragnanare, atsika koa mety andeha e. Ia ô fa ho efa na ko zoky tsy aty miôva am toetsaigninà io e, oa zalah. Oa zala, anà zala za magnanjana e, afa hela nikoragnanare teo zay o. Eya, ndao anà mody foeky chérie e, fa magnalaka za mandeha aminareo mitsy za ko mitady anà. Afry agny e? Eh, mbola eritreretigny ndraiky zegny fa za ko fa mitady anà fô andeha mandalo aminareo agny fô. Agnontaniako zany baka tsô de ry mamako ka ndreky papako manjary raharaha be zay na kô mandeha amineo a. Ary mandigny antsika tamponner am lalagna fô eky donc eh. Aô ary za aminjany edy miaraka amin'ny anadahiko eh. Ya, fa tsy magnino zegny eh, raha fa tanare io fô ke. Ok vadiko eh zay oui andeha. Kay izy to ma raha fa tsisy bisou eky zalahy. Ehe eh am magnaraka koa eh zoky tanà mason'ny zoky ndre fa mitsôlaka aby mizaha antsika. Ya, ary ok eo eh, za efa andeha fô eky. Ya ya. Wah zalahy, fahatako zy tsy zokiny fa i lelahinazy fô zy. Ah zay roy aligny maty agny. Ah! Mandreraka ingahy, tegna marigny zay. Azafady edy lehilahy, misy téléphone moa aminaka? Ya misy, ke nankôry moa? Ary tôdy crédit to ampidiro azafady agnantsovako olo aminay akagny. Ah! Ataovy atô. Tô. Misy namagna moa na za baka hipetraka marikitrena aky. Eh, za tsisy namagna, manteraka e, manjary matotrakena. Ao ia. Ah, tafiditra crédit nao e, tô téléphone antsofo amizay olo tadiavinà. Ia, misaotra. Allô? Dadah moi. Za kony efa tonga an-tragno, mba tany misy ere tsy haiko e. Aiza? Amin'ny sempa amin'ny dadin'Iriboriny akagny mozy. Ao ia. Ary malakilaky e. Zay. Tao lalahy e téléphone anah tegna misaotra betsaka anah koa tsy hainah niany tsy haiko raha ataoko. Ia tsy fisaoragna zegny. Oa anah ndraiky raha nandeha anao ameky. Ia, fa za ndraiky tsy de maiky loatra. Ah, ary andraso edy za misy raha tiako koragny aminah bôka za i. Volagno fô satria za nindragna téléphone taminah igny, volagno fô raha volagninah. Oa Frédéric e, mandehana misamboranakahy atao edy na misy raha volaniko aminao. Ah, avy za. Oa, mama moa fa tsy akany ndraiky. Ya, izy reo sandanan'ny bazary akany. Aho ary malaky etoana hafa misy raha volagniko aminà. Ino ko raha volagnina aminà? Anà boka amantery ambony fandriagna aketo. Tegna matomboko koragna tô e. Ah, ya, ambilabany santotry. Ndreo, ino? Hitanao e, raha tsy azonà baka atsika zay niaraka fa roa vôlagna. Ary za ze tô bikibo roa vôlagna koa. Ino eky raha atantsika rô? Hum, Bikibo iki? Ya, tegna bikibo e, ary nihin'i Frédéric, tsy nihin'olon-kafa, ary tsy nihin'i Brian, fa nihinao. Ke nagnino ba zany tsy nivolagnina taminah ela jiaby zay? Izy baka ize zany ambarako anah zany, deux mois izy akato. Ary ino hevitrintsika rô? Ha, zany rô tegna ho grave raha volagninah zany e! Mahino moa tsika kô mizaha ingahy igny? Ngiahy zôvy? Le nantianà Brian. Dokotry baka izy aminah ke. Na zahay hô tsary niaraka ke. A izy he efa gna santisantipo zaza agnatin'ny kibo tsy mety zany, zany tsy mety. Anah fogna. I tsy hainy oa. Tsy mba dininà baka baraka azo antsika papa ndraiky mama. Zany koa haindre mba raha manakôry antsika i. Avy aminehinehina baka i. Anah mieritreritro hoe fa zanaka mama kely tsy anabavy. Avy aminah mahatonga raha jiaby ze toa avy aminao. Zao ba solution hitako e! Andiza briantsika ze io de iarahanà izy avy eo hitantsika iza na bikibo na. Afa zany moa solution hitanà farany rô? Oa zalah, afa zay solution hitako e! K'ino ba soratako, za hitanà tsy miasa indra milomiko anà, ary zany koa endrey tsika tsy maintsy voaroaka akato. Ary aleo tsika andia hitady azy, kibo tsara hitako tsy efa-bolagna. Zay mintsy, ndatsika zay wi! Fa za ndraiky tsy maintsy mandinika am plan raiky zany, tsao boka manta plan zany ho sahiragna za, dikan'izany tsy maintsy mizaha plan hafa koa zany zaho mba hialagna am raha magnantô. Tsy maintsy varika ka zany Léon Paul na Carlos satria ery zalahy reo boka samby kaka am vaiavy, ampidiriko zare raikiraiky amindre roa ako zare avy eo mifampiritarita amin'ny lanjanjare fa ko vesitra raiky, za raha miala. Zah mila angatahana amin'ny ry dadahiko akagny zay aza vao magneky miaraka aminah. Ah, zegny môzy, zegny boka tsisy ino zegny satria raha tsika samby olo hampitagno e, tsisy problème zegny, anah raha tiako. Aa, zany edy aiza vao magneky miaraka aminah ke kara karakôry moa programme antsika? Atsika andeha hividy ravaka volamena anao arô amin'ny bijouterie io arô. Le tiako edy e vangaigny. Eya! Aiza ahitagna biryani any amin'ny bazary be tô? Ma, sady za kony efa tsy magnantegna hahita izy e! Amin'ny amboriagna zay vao na mahatsiaro azy igny, raha tanà boka tegna tsy mety. Anà boka ty any. Iny ihany tsy maintsy lanjainy fô. Ma ary izy igny brillant e, andraso ok za fa andirindriky malaky izy igny. Zay etsy aman-digny da malakilaky baka anà. Tsisy tiako reo amin'ny bijouterie reo e, magnino moa izy kô takavina? Ah, takavigna e! Magnino sa kônty mijaly io arô hany? Ndaha, fa za niany edy tsy de mila mody tara loatra edy e. Eya, zegny tsy magnino. Hainao fogna baka mitaiza an'tibôvy sy antilahy akagny. Sarotin-draha zare. Eh, marigny e. Wa Brian! Eh Brian! Ah, karakôry Mila? Ela tsy ary hitako enao tô eh! Wa, ary azôvy moa vahivy miaraka aminah io eh? Ah, agnaragna azy Tiffany. Kôfa nampifilafila loatra baka anah niaraka taminakà de izy olom-baovao safidin'ny foko, izy miaraka aminakà. Saikina Brian! Nefa za tsary nivôlagna taminah fa tsy hika hisaraka. Za ze efa vogno hiaraka aminah indreky raha niatanah. Sady anadahy k'efa nagname lalagna antsika malalaka, za ze ko nandoa ndre aminao agny e, tsisy problème zany. Zao izy mila hoe, Ndesy fo kena dahy na ndesy mody aminareo agny, ndany refa ampitaritariko magnangy. Fa za ze efa misolo to. Za ze nividy kavigny volamena aminazy. Ke karaha zay ho atany e, nitsika fa tsy tafa, tegna marigny zegny. Ho avy avy tô. Tsy hainà mô lalahy fa miaraka aminah e. Za kony tsy mahay zany e. Fa re koa miaraka za handeha hody koa zany. Ooh anah tsy mody fa nareo mila andao agny e handroboka anah fô. Zay, bon chance na ndraiky ny adahinao e, alôsaka Tiffany e. Allô. Ah, volanakahy kiky isanjareo ny anadahiny. Koa navoariko ity volanakahy zay nahazony zay, efa nazahoako bisikilety raiky, tegna marigny. Ary zare zany mampikiky olo magnanifo. Tegna fa mety zay asanjare, tegna fa lôha raiky mitsy zare, tegna marigny zegny. Asa ino ko plan anadahiny amin'ny matoa anabaviny ikehin-dohan-dre aminahaka agny zegny. Donc misy raha hafa koa ambadik'izany. Tsapako fa tsy voanjare mifandrifandriky tsy manjarinjare eky za. Tegna marigny. Fô re iny ndraiky efa tsy miaraka? Ooh fa izy boka tarogny. Za fa tsy tia igny eky. Aon, tsy mbala miaraka baka. Sa za fa tsy mety olo tsaratsara anao eky. Tegna marigny zegny. Ary izy igny karaha nahagaga za, karaha lasa naventiventy izy ta. Izy igny kony bikibo, tsy azonao onogno moa izy igny tarô. Oa ee bikibo? Ia! Humm raha mbô nizôvy eky. Eh tsy haiko eky eh. Asa nihina oby zany ka. Pah! Anadahin'i mama raha be i. Mety hisarahana vadiny avy tagna zigny ke hialokaloko aminakahy igny. Hon sagnatria ny vava aloha e, tegna marigny. Za tsy hagnano baban'ny vitan'ôlogno. Rô tegna misy kaviny tegna tiako eh, ndah tsika andeha rôdy. Ah, ary aloha basy. Zay, nanakory moa izy ta? Pah, vavy miaraka aminazy ireo ko ny vadiny e. Peh, manta ny ahandro. Ke tsy nagneky zany izy? Tsy nagneky izy, tsy ta na vadiny, na vadiny efa mizaha ratsy aby aminakahy. Tokony forcer-na boka izy. Anareo andao agny e! Ho aza lah. Wa zala vao baraka zala tsika tô eh. Raha tô tegna fôsa ery mamy eh. Humm a! Ana mamono tsika. Ary ino basy tetiketantsika araiky tegna efa tsy nahomby ino koa ze raha hitanà. Zay, misy hevitry hafa hitako tô. Misy namako zay kagny, Carlos ndraiky Léon Paul zay. Fa le mekena am red eh, na mila magneky. Ya ô! Zay, batainjare fogna igny, gang maro tia vaiavy aby regny. Oh Frederica! Aiza koa moa le zalahy? Mela! Aiza moa oloko regny? Ana io moa raha ambaravarange foana za magnantso anay iro. Oa, misy ino papa, sy reniko izy ty. Ah, ary totria tsaramaso akany ambaran'ny mamanareo fa izy nandeha nividy bokin-kena bazary agny. Oa zala, za ko mandoky, ino ma asan'i Mela an-tragno ato tsy andoky? Izy mbola hagnano lasira salon akao, za ndeha hiasa. Ya, atako basy zany papa, aa. Mba halako edy mifampitabataba kely reko eo avy akeo mamanao mbola tsy atotrinao tsaramaso edy e. Ya, atako zany. Aa, zay. Oa Mela, Mela. Aha. Zay, misikina lamba amizay anao e, fa ho avy kely eo am Paul zay. Mila misandisandy tsara anao amizay na tiany. Ia ô. Oa zala, aiza moa ingahy jusque zay mbola tsy avy, andraso antsôvy. Ho takatra mama kely ho avy ake fo ngiasy fety avy andreraka za. Andraso zay ntsôvy. Karakôry valilahy? Aiza moa narô? Za zay efa ambaravaragna lakoronareo kony e. Ah, tsara zany. Ary anah boka tonga de midira rô. Ya avy tô. Zay, malakilaky anah mila hoe ataovy malakilaky sany zay fa afa ambaravaragna lakoro ka izy zay. Sady efa vita kony e. Zay, vao maika tsara. Anah matary am salon akeo ambilaza ndray ho azy. Ya, tsy tiako eky lah raha magnantô eh! Lalahy jiaby amboarimboariny am tegna, amin'ny farahana azy te dila an-tany. Antegna kôfa mavesatra tsy konteny, milefa adidy man lalahy magnan'io eh! Zao roe eh! Afa maty bôly, anah fo sisa andrasagna zey. Ho azy lahy. Sereko rô zany eh! Zay! Maherahana! Anabavina tsara be ndraiky izy io rô! Ho azy lah! Za kede vandy aminah rô anabafiko ngia zy. Hehe! Ambarako azy ma Léopold Léopold, ambileza hipegny hely. Zay! Pare! Pare ke! Zay! Ary pain moa tsy miala agnaty paosinah rô? Oh, tô tsy miala agnaty paosy hena aby ka sanga i malaky mijiliny kôfa mahatsantsagna andro. Zay, aleo abasantsika ny diditra. Zy mô lalahy manangam-bolo be magnani, saro tiako. Halako manizy amin'ny lalahy mahintigny raha tsy magnani. Ary sanganazy amin'io, a misy elôha, misy efara, amin'ny fa mivaovao fôgna, izy amin'ny traka koa. Eh, karakôry manamorona ka je t'aime? Karakôry e? Aiza ela he. Tegna mahatsaratsara za ko mitandregny feonà io eh. Ke ino moa programa? Programa jiaby efa mipetrapetraka. Atsika zay tonga de ndeha an-tragnonakahy agny. Parena? Tsy magnino zany fa alô. Zany raha tian'i Léopold raha magnanjany. Eh, hitanà va le? Aha! Zahay io dôko andeha an-tragnonakahy agny malaky fogna eh. Ya zalahy e! Anao maritrala fifankatiavagna zalah. Misaotra vale! Ya! Ok Frederic eh, ery mama kofa magnontany efa hainà raha jiaby. Hoa! Fa haintsika film e, antsika fa mpisoma film. Zay, za fa izy edy basy eh. Ok. Ah! Izy aloha marary fônakà nahita izy nindesin'ingahy igny, fa izy aloha tsy maintsy magnan'igny aloha lalagna. Mba teningahy fogna problème igny ke. Ary Carlos igny misy sasy nantsofoky am téléphone izy tsy azo. Fa Léon Paul tô tegna izy angamba no hibata le problème. Zay. Oa, ary trano karaha mbola tsara ny fafa, aiza moa Mela? Ah, izy ko ny nirano papa nandeha nividy raha a bazary igny eh. Ah, mbola atako fô basisy tao. Ary tsaramaso efa natotrinà. Ia na zay ka zay fa malemy. Ary dia sokaniko bokin-kena tô hono eh. Ah, ia, mbilagna anaovako azy. Zahila ny fagnahy melahy fa herigny andro tsary hita tsy hay maty tsy hay velogno zay amy tany misy azy i raha tsary natany zanako eky nagnano igny reto zay mbola mipetraka taby fandriagna tagny tsary miala mandry zany. Huh! Fiovan-jany manaraka afara sao dia tsy hainao e. Ary Frederic iny misy raha vonivoniny hainy tany misy melahy fa magnano be loha ngiara iny. Hum zaho matoky mbô magnanjany e Frederic iny tegna mahay tany misy zigny fa mety anah dôko mikoragna aminazy e mety agnambaran'izy dônko. Ary aiza moa izy? Izy eka am mandry matsagna. Aa ndraso izy niany ataoko maregny izy niany. Tegna ambony tany hafa, tegna miasa lôhako zah am zanako igny e. Ary he beba akia tsy maintsy hainy fô tany misy azy satria zareo roa fô miaraka miboaka isan'andro. Ya, ndraso zany de aminazy akaka. Aiza miasa loha anao amizany fa tsy maintsy voavaha faran'izay haingana problème zany. Ao. Aza hitako zanako igny maty Mbô ezako tany omboako Eh anao raha mbô tsy hagnanjany fô Zagnahary e. Wa Frederica! Frederica! Ah, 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 misy ino papa? Ah, mantera anao e. Mantera anao fa tsy kor lahy hikoragna amin'ny chambre anao akato. Ah, ya. Ndeso koragna anah papa. Ah, fanontaniana voalohany. Anareo sy Mela miboaka io moa mandeha aiza foana talotaloha teo? Ehe, hipoka papa fa ianareo izy vahiny, za zany mindao izy mitsangatsangana. Aa, fanontaniana faharoa, aiza tany findesanao zanak'olo io? Ehe, zay kony ndraiky mandehandeha bazary regny e, bazary be regny, mandeha haute ville, andesiko am port regny izy mampitsangatsangana. Hay, fanontaniana fahatelo, efa hainao moa zany fa efa ho herignandro mahery anabavinao tsy nody? Ya, fa haiko izy papa fa atao manakory fa raha tsy tsy hita. Huh, fanontaniana farany alohan'ny handraisako fanapahan-kevitra momba anao. Ah, ino? Azovy olo miaraka amin'i Mela. Ehe, tsisy olo miaraka aminazy papa e. Ay, rehefa tsy hiteny ianao, ny any hariva farany hatorianao ato dia tadiavinao izy. Tsy mody ato ianao raha tsy ianareo roa miara-mipody avy agny e. Ke koa tsy hitako papa kay manakory? Demerde anao e! Hainao tany nifalifariran'izay. Ah, zany papa tegna tsy haiko e. Ah, tsy haiko zany Frederic a! Tena marina, hangala baraka za mihitsy raha atanao io. Mamany zao aho tsy mba lananina, mitomany. Zaza tezany firy taona firy taona tany eo izy to de tsy hita tampoka eo. Ataoko manakory eky zany papa e? Tsy maintsy hainao tany misy an'izay Frederic a! Ny any haligny anao mandry ato farany koa tsy miboaka akeo zanak'ologno igny. Maraindraigny anao fa izy. Ao rogno hetaka anao ataovy agnaty sac findesinao à l'école tamin'ny anao mbola nianatra igny. Mandehana anao mandeha mivandravandra amin'ny tany misy azy agny. Tonga anao eto izy vao miara-mipetraka ato koa nareo. Oa aza raha tegna tsy nampoiziko raha nagnano zany papa e. Zay zay e! Eritrereto zay koragnako zay. Ah ya, misaotra basy e. Ah! Problème vaovao koa tô. Aleo am-paolana zany tegna fa nagnano tompony, tsy mbô teriny zany izy kôfa harivariva tanany akagny. Maty kingiahy igny. Ambola andehanako akagny. Nankôry izy tany nambarany anatin'ny misy azy? Ah, tsy maintsy ni-coincé-ko izy fa izy tsy maintsy hita, izy iny hitany e! Fa izy misary adala. Ehe izy koa mbola velogno baka tsy de magnino fa sao de izy fa maty fogna tena mampambory za. Ah na izy mbola velona fa mba zavatra hay le raha tany akagny na manambady izy na miasa na magnino fa mba misy ihany fahalalam-pomba am ray aman-dreny. Hum tegna marigny zany e. Ary andeso managny Frederic rô. Za ndeha hirika le raha nampanarahana za igny. Ah. Ziona mety hainy marigny tany misy zy fa tsy ambarany fô. Olo mpiray petsapetsany regny e. Tanora mba hainao foana toetsaigny tanora zany. Nefa ndriky tsy tokony raha tany hamono zany amintsika e. Tsy raha haintsika fanarahandreo tagny. He zany baka ndreky tanora baka zareo ô tsy he raha tandre. Kay zany Léopold eh, za hibikibona. Hehe, anah dôko mihevitry za dôkitry. Tadidivo anie mbola de semaine tsika niaraka e! Ke nagnino bôko nafa ny bontsigny? Navalavo be kiboko ny tsy magnano raha tanà io e! Oas! Za tsy hikoragna aminà hela e! Anà miboa andro agnatin'ny tragnoko ato, bognosa anà! Nda tadiavo olo na bikibo anà! Hum! Ha! Misy mahamay man! Ndana mibogno agny, ndeso agny fa ty lambanà reto! Za tsy hiala akato, ataovy ze raha tianà ata, fa anà baban'ny zanako, volagniko anao e, tsô de hilefa didy. Oa! Adidin'ino moa hilefako aky? Baban'ny zanakanao ody nilefa didy, sao dia tsy hainà fô. Za moa baban'ny zanakanà? Anà mibongosa anao o? Anà mitanika anao e? Anà miboahanao za? Anà miala kay? Alà anao boaka! Ody e! Zay anadahinà zany, ampidiro izy. Mandroso zoky e, mandroso. Ah, karakôry Léopold? Raha misy ino moa sy toaka aza lah? Ndeso mibogno agny nabavinà vale, tegna marigny, tsy mety. Ho aza lah? Nefa raha nandany moa sy toro? I tsary misy raha hafa tany raha magnan'io o, anabavinà vale tegna mamono ratsy. Raha mitsamana tsy nanakory rô. Olon-kafa na bikiboa za ndraiky agny Denias. Fa efa tsy nanjary. Hein! Anà leompolo za misara-dala kena o! Zanak'anà agnaty kibony io. Io mba tsy niaraka tamin'olo hafa zany. Anà moa valy fa avy nianatra, fa avy nandia école e! Deux semaines zay niaraka ke kibonazy fa mibontsiny be magnani, tsy kibony eloha magnano raha magnanjany. Ehehehe! Tady hiala bala nge anao. Anà nge rain-janak'azy io nge za fa matraka eo. Oa Léopold kay saky nahagna ry zahay roa mianaka zeto tô. Iza zay roa mianaka an'ino? Mibonoasa anah, io moa zanako, zana-baratra, ndeso agny zanakao. Za tavandry anah agnano baban'ny vitan'ologno. Môramôra Léopold eh, fagnatotoravana zahay. Anah nge tegna olo tsy nanjary anah. Bikibiky izy iny elanah. Anapaka ange problème anah ty avaiavy loatra. Kôfa namokatra aminjay zela anah, za tsy magneky zany ary zy ngia havako, tsy maintsy toriko ngia anah i. Teny tsotra ro ambarako anah Frederic eh! Tsary ndraiky nisy olombelogno ke deux semaines ke fa mibontsy ny kibonazy. Za ngia tsy te lala zany, afa anah tratra farany akeo. Oa zalahy, karaha re ndreky hagnositra agnatin'ny tragno anah ato. Ary niany ity tany kare niany vaiavy ndeso agny anadanao o. Eh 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 Léon Paul, môramôra anao, intiky tany baka efa bikibo zany torika anao niany. Zao izy Léopold eh, raha tokony euthanasie baka tokondranà fa mividy bany telozoro zany raha tokony homanina amizeo e. Zah tsy vidy telotelo zoronà zany, anà miboasa am tragno anà ato, anà mankalefaka zah, anà niany papoaky tafa maso. Ia e baban'i Pauline a, ary efa haiko baka izy tô vaiavy satria halan'ny babany ke. Miboasa am tragno anà re, malakilaky! Nda, andana Frederic, ndana niany amezako mafy. Zay, andainga zahay fa izy tô tadiavinay ry mamany fa fibodainanay aketo tsy zakanay ingahy. Ia, andeso aby olo jiabinareo avy agny anah ko poteto, zah mahatantery zah. Ia. Zay, aleo tsika anabaviko. Aleo tsika. Zay, tsy mbola mitsangam-baravarana ka ingahy igny? Ehe izy efa tsy eke. Natako plan eh! Ary mama ndraiky papa ka tegna vingitry mintsy satria anah tsy hita. Tsy haiko baka raha tsy nodiana ahy nijanogno taminazy tanà. Kay izy baka tia zah zah ve minjay baka nipetraka. Ke tianah izy baka problème tsika tsy voavahy. Anah tsy navaha problème tsika. Ary tsoriko aminah, zah tsy hanambady anah, anah fa niaraka am Léon Paul igny. Nehinehina ko ny te gnandefa zah andeha tagny e. Mitady solution tadiaviko taminah. Sady zah boka fa tsy hagnano raha magnan'igny eke hambilao agny hene ry papa sy mama akagny. Tsy maintsy zah fô zany hilanja problème tô e. Kay tetikinah boka hilefa raha azoko tsara koragnanah zany. Aiza raha natanah ke. Ery Léopold, ery Carlos, ery Brian tady hilanja raha atanah tô. Zany baka tsy mety. Ah, za tsy maintsy mizaha fomba ialako malôha mandrapami ahitagna excuse hafa koa. Ah, akôry leroa mianadahy e! Hafa geda fô kibo zegny. Zany ngia tsy kontena na geda na hely fa i ngia veloko fogna. Moa ino? Ehe, mifosa andalambe eo eky dalagnanah io e fa tsy vôvôny. Ah, za igny koa tegna diso marigny e, nalaiko ny vôlagna. Ah, raha fa regniny igny ambilao agny, zany tsy magnino. Areboka mama sy papa nanontany zah tamin'ny moaligny igny, niany eky zah tegna hamosa baban'izy tô eh. Aleo afosa mihitsy satria efa misy fanapahan-kevitra ratsy be zay voaraika ka. Ino ko zany eh? Anao ndraiky zanakanao mibôgno amin'ny tragnonaka ato eh. Wallah! Mafy aminay eo eky zany avy amin'ny elifagnana fô zay zany mila raha ialantsika akato. Efa narangarangako rango tamin'ny voalohany zay zavatra zay, koa miteraka tsy manambady za tsy mila. Matoa voany le raha, anao mama ny tiany ndesiny magnaraka anazy mibôgno agny. Elah eh afisao edy zany melao azôvy olona bikibônay. Kay zany edy baka izy tô mama satria baka misy olo tsy tia ho hisy tsigny ambadibadika ekany. Wah! Eh mama ndraiky papa mivakato. Magnino moa tsika tsy homagna hely malôha zay vao tsika mikoragna zany e? Ehe, mbola tsisy finanan-kanigny mandeha akeo fa aorinan'ity koragna ty tsika vao miaraka homagna. Ah ya, ary andraso malôha za hagnano passeport an-tragno tô malôha e. Hiboaka hely malôha nare. Ana iny ihany rô eh! Tsisy olo nagnano passifon andro haligny zany. Zay, maraindraigny anao ko mazoto magnano passifon izy jiaby io tsy ahoako. Ah, Oa Mela ô, ana de avy etoa malôha, misy raha bataintsika an-tokotany akao fa tsy tongako za raiky. Mela mbola tsy mahazo mihetsika akeo ingahy ary anah mbola tsy mahazo mandeha koa. Koragna ty amintsika efatra an-tragno akato. Mantera anao. Ary Frederic ndreky karaha dignerigny. Eh, mahagaga za baka koragna tokony tsisy idirako e. Zany le mampatonga za misalasala e. Ary ho za ndreky papa. Nanakory maso anakany karaha mbola tsy mivaly. Ah, za rô fa tegna fa commence degré za am raha atanao io. Asa lah, raha tsy ampisakisakananao ampidirana koragna hafa. Anao koa rehefa tsy tety ndraiky anao, feheziky lamba vavanao de arohiky amin'ny seza io afaragnanao. Ary andraso malôha zany de manihely eh. Ehe, akia anah mantotry akeo, mangala pô. Ao, volagno amizay raha koragninao mela. Eh zalahy eh, maty zalahy za tô eh. Tegna maty. Nagnino ngiaha? Ehe, maty papa e. Maty nagnino moa anao? Ah, amy ty hamano zany ke. Ela be jiaby zay tsary nisy natiny zany. Ao volagno amizay raha koragnonao mialà fa don'olo jiaby mbola antetry mitandregny zay io. Tsy zany baka zy papa sy mama fa Frederic tadilefa adidy papa e. Magnino zara? Frederic papan'ny zaza agnaty kiboko tô. Wala zany le raha fanahiahiaka e! Tsy ry nanindraboka fa mba nisy karivariva zay. Ha zalahy! Ah, tegna azafady aminareo mama sy papa e, tegna tsy kiniako nandefa raha tô e. Oa Frederic, namana ny kilaoty ena. Oa lekely, loso anao mangala passifon, ataonao passifon tragno. Vita passifon io, ahorognonao entagna anao andeha haligny ty, anareo reo mandeha. Ya papa, andraba sy atako zany. Lehilahy be ohatry tana io io anao tafamanika io. Olo tsisy fagnahy maty. Tsy haiko baka Frédéric mahatonga anah magnano toe-tsaigny magnan'io e, toe-tsaigny lomorigny be karaha i. Ehe, anah boka tiako, zany ko nahatonga za nagnano izy regny e. Anah boka tokony raha nandresy lahatra menomenona fogna satria boka tsika tsy ôlo mety miaraka, avy aminjay tsika mpianadahy, Tsy tokony hiaraka atsika Frederic avy taminah fogna raha jiaby zeto. Ary baka menimeny be fitiavagna zany ary za nandiniky tsisy fihavanagna ela be tsika roa e, za natonga za nagnano zigny nefa refa namokatra le raha hita fa tegna tsy nety natantsika zeo papa sy mama zay afabaraka aminy adalagna natantsika roa. Anah baka tsy nandiniky kô vadin'ny papanah baka fa mitovy mamanah. Ary zany ka ny vadin'ny papanà koa na rahalahinao na anabavinà fa tsy tokony hagnanaovana raha magnanto ohatry za zeto. Nihinagny de sy na fitiavan-tegna tafagnanognano foagna. Izay atsika tô tafamelogno tegna tsy fidiny. Ary za kô tsy velogno na saka vembarako na zezany za nizaha lala hafa. Alatsadatsako akagny na. Zay. Anà basy ampisafidiany ke. Aiza basy te tianao hitariky pozy za sa hivarotro yaourt boara. Nagnino moa kô zareo roa samby Tana sady mivarotro yaourt boara anao no mitondra posy. Za no mety ampiarahigny aminà, aiza koa hivarotro yaourt boara za ve tonga posy, mbô manakory eky zany aminà. A Tana magnanjany baka anà sady mitondra posy baka hitan'olo jiaby ena avy aminjay mivarotro yaourt boara, yaourt boara e vilagninà magnara-dalagna jiaby regny. Fihezinao am posinà io glaceran'ny yaourt boara e avy aminjay mahita hentagna anà. Fehezina akeko miaraka amin'ny yaourt boire agnaty ambonin'ny posinà io hentagna. Moi, za rô tsy hagnanjany e, alainy ndraiky araiky fô tako vatro yaourt boire fô za fa haiko manitsika yaourt boire ke andeha rô ke miposy akeo igny zany de yaourt boire e, posy e, za rô tsy hiditry zany e. Aô, ary raha haiko fogna za tsy mila mijaly agnatin'ny tragnonao ato, saka avy ambarako anah izy zany tsy tiako za mijaly. Anah matokisa fa anah veloko, anah tsy mijaly zany. Ize io Tsisy hazonala ambany zaza reto na bany na telozoro kibo amin'ny fa enim-bolagna. Zay, za tsy maintsy andeha am papa ndraiky mama amaraigny, alaiko lambahoany re jiaby akao, tsy maintsy hitetezako zany zare tapatapahako anaovantsika tanty beo aveo telozoro, sady afa maro ka patalohan'ny papa ka fa simba aby regny fô ke amboarimboarigny zany amizay zany izy misy lamba. Lalahy tsy manjary fagnahy matenao i. Izany mbô fa tamina. Hitanao e! Problème niaraka natazo tô iarahantsika mizaka.